Raha itony indray an, zanak'ialahy koa izy an, sady mpandova. Fa i Anay mihitsy ange teo no niteny tamin'i mama hoe tsy nanao an'izany e! Humm. Tena niteny tokoa ve sa hanaronany ny heloka ny anay indray? Tena tena niteny kosa izy e, tena tena niteny izy ka. Ndana mitsoaka. Aty am polisy misy anay zao. Mitsoaka ahoana e? Allô? Ianao ve maheno sa tsy maneno e? Ndana mitsoaka, aty am polisy misy anay zao. Papanao mihitsy no manoratra ny fitoriana, ny anarany mihitsy no anaty fitoriana zao. Ndana ianao miala ao an-trano ao raha tsy te higadra. Miala ato an-trano any ka tsy vao izao koa nahazo mandat d'arrêt-ko. Efa tamin'ity nge papa mihitsy mametraka ny fitoriana e. Sady sao dia tsy ianao koa no mikorotandrotana be. Ohatra e. Ary andeha hanao vacances angaha monsieur kely izany? Niantso anah teo Kala Pams. Dia miaraka anao nisy papa. Miaraka mandat d'arrêt sy polisy. Taiza vao maraina nareo sady amzay toa tsy niasa? Avy tany am polisy ianao. Nanao inona tany? Nametraka fitoriana. Any anay ve? Za sao dia mba misangisangy nareo e! Tena marina ve zany? Polisy ary efa tamy ahy naka anazy eo. Tena lasa nitsoaka le zaza adala iny. Tena sûr ve fa lasa nitsoaka mihitsy le dada? Tsy ao lesy izy a! Korontana be ny efitranony ao, tablette ordi tsisy ao intsony. Inona lesy nataon'i Landa ry Alain? Eh! Manalanaka mihitsy ato amin'ity tokantrano ity e! Ny fanapahan-kevitra kinandranandra ohatr'izany. Amiko aloha meloka matoa mandeha mitsoaka e! Manao ratsy matoa mandeha mitsoaka. Inona no marina? Ahoana no nahafantaran'i anay hoe ho avy eo ny polisy? Fotsy e! Ka madame Ialisoa mihitsy no tena zaniko. Ialisoa? Fa inona indray ary no tanjon'i Kala amin'iny amin'izany? Madama angaha ahoana? Ka Monsieur James mihitsy no nametraka ny fitoriana. Ka vao nodin'i Kala mpamosavy iny ka tsy hanaonao foana? Tady Razanakoto anay, ato izy mipetraka. Ie, ato izy mipetraka, fa ahoana? Manana mandat d'arrêt amin'ny anarany zahay. Inona moa ity mandat d'arrêt? Izaho no James Razanakoto, dadan'i Anay. Izaho ilay nametraka ny fitoriana tany amin'ny polisy. Ity misy mandat d'arrêt. Araka ny tenin'olona nandray anay tao tao ivelany tao hoe tsy ao hono ialahy. Hanaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara terinao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento angamba Kaoka batabaiko fa tiako izy Dia holalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anoro te acuerdas Ti anao ti amo te quiero Anoro te acuerdas Aminao ihany aza no love Baby I'm falling in love Anosa faza tsy mba hemotra Baby I'm in love Make it true Ladies Mahafatifaty kely ty kely Tiky tiky kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Mahafatifaty kely ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Tiky tiky kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Mahafatifaty kely ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me. Maman kosa e, izany moa maman a! Aza be antantanatsoa ka! Amin'izao fotoana izao ny fotoana tsy tokony hanaovantsika tandrevaka sy faux pas mihitsy, na kely fotsiny aza. Ka ianay anie efa lasa e! Amin'izao. Fa mety mbola hivelona izany izy e! Tafaverina moramora fotsiny anie ratsy ny kala e! Tsika indray no voaroaka eto! Dia mety tena tsy afaka mipetraka intsony koa ve izany tsika? Mazava ho azy. Fa ahoana kosa maman? Fa ndry ve tsy afaka hieritreritra mihitsy e! Heverin'ndry hifanaiky moramora fotsiny amin'izao mantsy papa a! Indrindra indrindra ilay ramatoa be iny, nenendrikendrehantsika namono sy nanolana an-dry anay. Sady nenjehina sy notorina mihitsy. Hum! Mba mieritrereta ary miando a! Eny e! Marina izany. Izao an! Averimbereno tsara ao an-tsain-dry ny teny ho tenenin-dry manomboka izao. Fa mbola ho averimberina ho an'iza maman? Any amin'ny enquête retsy a! Ataovy tena marary sy mitomany mihitsy. Ataovy tsapan-dry tsara mihitsy ilay marary. Ka tena marary anie ilay izy maman e! Tsy moramora mihitsy ny daroka nataony taty vahatra tamin'iny e! Ka tsy maintsy natao narary io raha zany tsy mitombina ny tetikitsika piscuit a! Zay dia zay! Ndana amizay miakatra any ambony any fa zao a! Manomboka izao mangina ny vava! Tsy ilaiko tsony ianao miresadresaka amin'ny namanao Vicky, Louane! Mangina fotsiny vava! Ny zavatra tokony ataonao manomboka izao a! Mamerimberina tsara ao an-tsaina le resaka tokony ho tenenina any amin'ny enquêteur. Zay mazava tsara an! Dia afaka miresaka amin'i bebe ve za? Andriamanitra o! Maninona aho nilaza loza any koa? Lasa quatre amis ihany tsika anie ry Miando e! Hum! Eny indray Mazava ary. tsara ve le zavatra teneniko? Mazava ka. Zay. Ndana amizay any anaty chambre any. Dia tsy mivoavoaka intsony an! Merci maman. Merci Kia. Спасибо. Merci Kia. De rien. Merci. Ary. Dia lasa aiza ianay izany ry James a? Tena tsy hitako akia, tsy hitako. Lasa izy. Dia nentiny daholo izany ny entana e? Hoe akanjo, akanjo, ordinateur, téléphone. Fugitif lesy zany zao le izy? Dia tena torianao izany ve ianay? Zanaka hatrany anie iny e! Ka zanaka hatrany koa nge Karina le naolana e! Raha tena nisy moa ny fanolanana? Mamono. Mais quoi? Nareo raha tsy hino ananay an, za hino anazy. Raha tsy izy no miteny hoe nisy le fanolanana na tsisy an, de izy ihany no inoako. Zay nenah. De ahoana moa zany hanazavanao ny hématome sy ny. Sy ny inona? Teneno hatramin'ny farany? Ahoana moa ny hanizako an'izany hatramin'ny farany e? Ka il faut le dire e! Satria izay mihitsy. Izy tsy nanaiky tsy nanaiky nentina tany amin'ny dokotera hoe hojerena. Tsy fantatra anie izany na nisy forcing tokoa e! Sa tsy izay e? Ka tsy miano ange no tsy nanaiky nankany amin'ny dokotera fa i Harisoa no nanakana anazy e! Ka mitovy ihany izany ka! Tsisy porofo mihitsy raha tsy ilay mangana. Ny olona rehetra anie mahavita an'izany e! Inona mijery film loatra ianao. Je suis réaliste ndry Dedamopa a! I Anay sy Miandy koa anie hatramin'izay tsy mifankahazo mihitsy e! I Anay moa izany dia tsy mandray an'i Miandy ohatran'ny anabaviny mihitsy. Ka zay mihitsy mety nahavitan'ilay dadany zany. Tsy noraisinao anabaviny mihitsy Mianto. Non Ndrina, matoky ananay aho. Tsy hanao an'izany mihitsy izy. Ndeha hijery ny zanako aho aloha fa malahelo azy. Mampalahelo izy ao. Ndeha hijery an'i Lolo aho. Aza raisina am-po be lesy ireny tenin'i Karena ireny fa hain'ilay ihany fa izy mijery fiction loatra. Ka tena efa navadiko ambony ambany lesy e! Tena efa tena nieritreritra lalina mihitsy aho. Tena tsy hitako hoe inona no tokony tombotsoa amin'i Mianto hoe handainga amin'izany zavatra ohatran'izany. Tsy hitako hoe inona ny, na hoe vengeance envers ny anay. Tsy haiko e, tsy hitako hoe inona no tokony ho tombotsoany. Kanefa koa nge lesy anay mihizingizina mihitsy fa tsy izy hono nanao an'ilay izy e. Ka izay indrindra e. Izay no tsy maintsy nandraisako fanapahan-kevitra. Dia aleo hoe hitantsika eo foana ny marina rehefa avy eo. Dia mandra-pahita ny marina anefa mety efa milatsaka ny didim-pitsarana. Aa dia atao izay ahitana ny marina alohan'ny didim-pitsarana e! Hevitra mety izany ange e! Mety izany fa omeo marge kely lesy lery a! Haiko hoe tsy maintsy ho hitan'ilay izy raha hitady ialahy. Fa aleo izy aloha omena marge kely mba hisainana izay zavatra nataony. Fa fantatra ve hoe aiza izy amin'izao e? Tena raha izay lesy dia tena tsy fantako, tena tsy hitako ny misy an-dry hoe aiza. Avelako aloha lesy ny polisy hanaraka an'izay procédure-ny rehetra rehetra. Dia rehefa ohatra zareo tsy hitan-dry zareo izay marina sy an, dia tonga dia ho raisiko an-tanana ny toe-draharaha. Tsy mampaninona anah mihitsy izany. Fa hono tokoa lesy, mbola any amin'lah ve ity numéro an'ilay détective tadidinao ilay détective iny, iza moa anarany iny? Tsy tadidiko hatramin'ny anarany aho. Le tamin'ny tady an'i tompoko vavy Noro ve? Eh tamin'ny iny. Tokony mbola ho any anatin'ny agenda-ko any am-piasana any iny. Fa efa ela koa nge aho tsy niantso ny service-ny intsony zay e! Fa andraso tedaviko dia omeko an'lah vao vao hitako. Na demain ary. Ah tsy dia maika tsy dia maika lesy e, tsy dia maika iny. Fa courage lesy e, courage elah fa hisy henjana ihany ny tantaran'lah fa Grave tsy lesy. maintsy hisy solution io. Merci lesy, merci lesy Ndrina. Misaotra anareo mivady e. Tena mana-namana. Zay no ilana namana. Tena mafy le mahazo fa tsy maintsy zay. Courage elah. Coucou ma puce. Ça va ndry? Ah, mbola marary be ny sandriko sy ny tarehiko papa. Ah mety le mangana akia mety mahatonga an'izany e. Mararirary kely fotsiny rehefa misy mangana ohatran'io fa tsy maninona io. Dia ahoana tsy nivoaka tato amin'ny chambre ndry tato mihitsy androany? Nivoaka nisakafo aho teo dia tao amin'ny salon tany Vicky nandalo. Tamin'iza? Vicky. Hay, fa tonga teo ve Vicky? Ie, nandalo teo izy fa tsy navela mamoaka. Tonga teo mihitsy izy fa tsy navela koa resaka ela be. Sao dia mitarika aretina hafa indray. Ça va Mikeliko? Mangina. Te hatory be za papa. Ah, dia tsy hisakafo izany ry? Hisakafo aho rehefa noana. Ah, eh, chérie ô, mba karakaraho kosa ilay zaza ilay zaza e. Tena ka andana mba Tsy mety izany misakafo ato anaty chambre ato izany ka, tsy mety izany. Fa maninona kosa ary izy no tsy avelan-dry misakafo eo e? Io indray elah. Zazakely marary ange io chérie e. Tsy mety hoa zany. Zay indray ianao le mandika commande eto mason'ny ankizy. Avy eo manaonao foana ny ankizy. Efa miteny aho fa tsy fahalalam-pomba misakafo ato anaty chambre. Ndao haingana ianao mitsangàna teo dia ndao hisakafo any ambany. Avy eo ndry tonga dia miverina dia matory. Ça va papa, aleo fa andeha hisakafo aho dia hiverina. Andrasako eto ndry a. Ndana, ndana fandrasana vary. Avy any. Dia tena vonoin'lah daholo ny téléphone an'lah. Eritreretin'lah io manamora ny sazin'lah ve izao zavatra ataon'lah izao. Vao may ara tena ho grave ny azo an'lah raha sao koa. Ohatrany tsy te hino aho lesy hoe ialahy no nahavita an'izany zavatra izany. Sa dia sanatria ve lesy dia miato ny handainga? Tsy haiko marina e. Inona re ity ry lanitra ô? Eh, raha mba teo aorian-dry Kirinoro, sûr fa tsy ohatran'izao ny fiainan'ny anay kely kambanantsika iny. Tena malahelo an-dry mafy akia chérie. Lolo a, aoka izay e! Tsy haiko intsony izay ataoko maman a. Je sais, haiko tsara. Dia inona no tokony hataoko? Voalohany aloha, aoka izay ny tomany. Hum? Tsy dia mahavaha olana loatra aloha ny tomany rehefa misy problème e. Jereo anie ndry mbo maso ery e. Aoka izay. Ny fahafahan'i maman. Aoka izay. Dia inona izany no tokony hatao? Tato anatiko efa nisy, efa nanana doute aho teo hoe tsy possible hahavita an'izany ianay. Nefa izao izy nitsoaka izao indray. Je sais. Fa matoa anie izy lasa dia misy antony izay e. Ny coupable ihany anie no mitsoaka maman e. Lolo a. Tia anay ndry. Inona no idiran'ny fitiavako ananay amin'izao situation izao maman a? Valio aho. Oui, tiako anay. Amin'izao aloha, izay fitiavan-dry izay izany aloha no avelao ny hitarika an-dry amin'izao toe-draharaha misy izao. Ka amin'ny lafiny iray anay maman e, misy feo kely mibitsika ato anatiko fa tena nataony anay ilay izy. Donc? Raha tena vitany dia tsy afaka ny hamela anazy aho maman a. Ndry zany no miteny an'izay hoe mety vitany. Si! Izany hoe mbola misy 50 pour cent zany tsy tsy nataony ilay izy. Izay ilay antsoina hoe bénéfice de doute rehefa any amin'ny fitsarana. Donc izany an, mifikira aloha ndry amin'ilay 50 pour cent mandra-pa mandra-pilamina ny raharaha. Dia mety lasa aiza moa ny anay hozy tonton James? Tsy haiko akia ka. Ndry zao mety mahafantatra azy. Nareo nefa namana e. Ndry zao mety mahalala izay misy azy. Mety any amin'ny Bolida sy Andy e. Ah je sais pas ma loulou a. Je sais pas. Allô Andy? Allô, coucou ndry. Any amin'ny ra, hitan'i Langa anay? Sao dia any aminareo izy? Anay? Aa, tsy aty izy a. Tena sérieux ve zany e? Tena urgent nge e! Messagerie indray mantsy lery dia aty aminà miantso a! Aza mba mianiany intsony moa e! Aa tena tsy aty izy ka! Fa ahoana? Misy olana angaha? Andy a! Tsy tianay! Lasa nitsoaka hono koa e! Aza mianiany intsony hoa ianao, tena sérieux zany! Lasa fugitif anay! Aiza! Zany ty bolida, lasa fugitif hono ianay. Aiza! Kozy! Fa miaraka ao nareo sy bolida? Oui, ato an-trano zay. Dia tena sûr anao fa tsy any izy a? Tena tsy aty hoa izy e! Mba misenina koa ianay izany e! Ka raha tsy hoe vao sambany nahazo mandat d'arrêt dia hanao desperado. Andy a! Tena aza mianiany intsony hoa! Tena resaka sérieux zany! Hay moa! Fa zao, vao mi-contact indray aminareo izy an, indray aminareo sy Bolita izy dia tonga dia mba antsoy aho. Oui madame. Omeo anah aloha Bolita. Bolita, ty hono e. Oui, coucou ndry. Allô Bolita, zao a, vao miantso anao ianay a, dia tonga dia contacteo aho. Aza adinonao mihitsy ny miantso anah. Tena urgent a. Ben oui votre majesté. Zay. Fa manao inona nareo? Zao ve? Manao jeu ko. Fa nareo ve tsisy atao mihitsy e? Delphine a! Delphine ô! Ahoana tompoko, ahoana tompoko? Ataovy eo madama akia, zay mba tsaratsara koa miheno azy. Ahoana tompoko madama? Le tompoko mihitsy anie no ohatran'ny tsy zakako e! Manahirana be. Eny madama, ahoana izay? Andana jereo fa madama sy ramose an! Asaivo entina izy misakafo, sady James ange mimakiasy e! Eny madama. Oay, azafady madama, azafady. Dia iza moa izany no niantsoako an'ilay madama anankiray vadin-dramose iny? Noro? Ataovy hoe madama izy e! Na hoe madame Noro. Ka zay mihitsiny ange e! Tsy maintsy antsoina hoe madame Noro izany izy satria manjary lasa misy madama anankiroa e! Zao e, raha ohatra ka manahirana an-dry an, dia ataovy hoe madama izy, dia za ataovy hoe madama be. Eny tompoko e, eny madama be a! Ary andana amin'izay ary izy antsovy e! Haingana an! Bonjour mademoiselle Anso. Bonjour madame Nour. Elaela ianao izany tsy hita a. Tsy nandalo taty amin'ny bureau mihitsy. Repotra ny fikarakarana kely ao kia. Izany. Ao daholo. Ty kia ataovy eo a. Ino ty madame? Goûter kely nandalo tatsy amin'ny ambany tatsy akia za dia nividy kely an'iny ataon'ny monsieur James sy ny ankizy goûter ao. Zany. Misaotra betsaka madame. Ataoko eto aloha ty. Ary ndry izany anie nahazo aina mihitsy e. Izany ve? Sa diso aho? Eny e, mety marina ihany fa be dia be ny olana mandalo, na betsaka ary ny problème dia tsy maintsy mba miezaka manafinafina aty amin'ny toe-batana e. Fa olana inona akia izany? Hum. Misy olana madama? Hum, efa nitenendry tamin'i Monsieur James ve? Hum, tsy niteny an'izany an'aza ka. Fa inona ary akia no mampihafahafa an-dry a? Ka mahamenatra madama. Fa mahamenatra ahoana? Le izy anie resa-behivavy e! Dia maninona e? Fa tsy vehivavy za angaha amin-dry? Eny e, marina aloha izany fa na dia izany aza mahamenatra ko! Inona akia ny problème an-dry a? Tsisy tokony hamenatra an-dry izany. Lazao akia, za tsy mihinana nefa ndry a ho lanin'ny olana fotsiny eo. Tena marina izany ka. Sady ny entan-jaraina anie akia hono mora saky e. Eny e, marina daholo izany madama fa tokantrano hono tsy ahahaka nefa tsy maintsy hitantara ihany aho izany. Lazao ny olana ndry. Mba ampio za madama a. Le olana ndry ary ve tsy fantatro akoriny de ranomaso sahady no asetrin-dry an'izany. Ok zay e. Tantarao aloha hoe maninona ndry e. Inona ny olana? Raha madame Noro fa miaraka amin'ny olona iray izay aho. Hum, dia maninona? Dia izy efa. Efa manana tokantrano. Efa fa izy anie tiako be. Aoka aloha izay ilay ranomaso e. Tsy mahavaha olana io ranomaso io. Dia inona ny olana amin'izany? Fa hoe izy efa manana tokantrano? Ok izay hoa ilay ranomaso. Sa hoe ny vady aman-janany? Aa, izy mbola tsy manan-janaka ka. Fa eny, izy efa manambady. Nefa izy tena tiako be mihitsy. Dia mieritreritra an'izy sy ny vadiny tena mankarary ny aiko. Ok izay aloha e, ok izay. Izany hoe efa manambady izy izany e? Ie, izay mihitsy. Tsy mitsara an-dry aho an! Tsy mitsara an-dry velively mihitsy aho. Fa izao, matoa izy izany an, efa nanambady an, raha ny lehilahy anankiray nampiakatra an'iny vehivavy iny vadiny an, dia iny no tiany. Azon-dry? Na ohatra hoe efa miteny ary izy hoe misaraka izay an, na manan'olana izay an, na mikorontana an. Dia matetika izany lainga foana. Ka izy anie tena tiako madama e. Eny e o. Tsy mitsara an-dry hoa za fa matoa izy an nampiakatra vehivavy anakiray an ho vadiny dia iny no tena tiany. Na miteny ary izy hoe manan'olana an, na miteny ary izy hoe misy nisaraka na tsy fantatro e. Dia rendrarendra fotsiny ao ambadik'izay. Ndry nefa akia dia mbola tanora be io. Tokony hahazo ny anjara tsara ao an-dry ndry nefa dia mamikitra amin'izany vadin'olona izany fotsiny. Dia na tokony ho avy ary ny anjaran-dry a, dia takona ao fotsiny ndry. Za aloha madama mbola tsy manana eritreritry ny hitia sy hiaraka amin'olon-kafa mihitsy e. Tsy te hiteny an-dry aho hoe. Hoe tapaho hatreo ny anareo an! Nefa za koa tsy te hiteny hoe tohizo satria fiainan-dry le izy fa anjaran-dry mandanjalanja sy mieritreritra hum! Fa hono hoa, efa mba niresahan-dry ve nefa le olona hoe misy avenir nareo na andaminana ny sain-dry fotsiny aza? Tsy mbola niresaka an'izay zay ka. Andraso resahako an'izay mihitsy. Fa zao kia, mety fantatro ve kia hoe iza ny olona miaraka amin-dry izany? Madama kosa e! Olona ato am-piasana an! Aa ka! Tsy ato. Fano RH sa Rija Logistique? Hum? Izany hoe chérie. Bonjour. Efa ela be natriny teo. Ah, vetivetika ka. Ahoana, inona no resahanareo roa teo? Hum, mba miresadresaka an'i mademoiselle Alisoa eto aho. Dia tsy azoko fantarina mihitsy inona ny resakareo teo. Hum. Hum. Mba resadresaka teto fotsiny, resa-behivavy. Tsy azoko fantarina. Aza tia tsikitsiky rehefa hoe resa-behivavy. Ndao tsika any birao e. Ndao any amin'ny biraoko any. Zay na tsy tonga dia tany ary nandrasana teo. Tsy azoko inona Tsy maninona izany. Ahoana re? Eh! Raha misy mitady dia mandondona aloha vao miditra ao amiko. Voaray monsieur le DG. Zay mademoiselle Alisoa an. Eny tompoko. Fa teneniko an-dry zay. Bon courage ndry. Merci madame. Bon courage ah, bon courage. Madame Nora Zanakoto. Hum. Lanja miakatra akia ny fiainana. Ho hitan-dry kely ny anaovako an-dry. NR. Madame NR. Atsy ho atsy lasa IR. Hialisoa Razanakoto. Ho hitan-dry tsara ny anaovako an-dry. Andriany alefa nandro atoro. Tandrimo tsara ny anaovako an-dry. Courage e! Fomban'ny lehilahy zany e! Ah c'est Madame Noro. Mahazo ndry androany. Tsy ho ela dia efa ho anà ny toerana. Fantatry ndry tsara hoe iza izany Alisoa izany. Malala a! Fa angaha mbola tsy hatory e? Tena be asa be akia chérie ato a! Tena mbola be dia be ilay asa ato. Sa mba anaovan-dry café kely ahako? Dia mba miseho fa afaka ity torimasoko ity. Dana taivo Delphine. Sorato ny Delphine raha tsy maninona. Hay! Amin'izao lera izao koa ve ianao no hanaitra an'i Delphine e? Ankizy vaovao vao tonga anie iny e! Sady be dia be koa ny asa ataony rahampitso. Tsy maninona re izany e! Humm. Alao fa ataoko fa tsy maninona. Hono e? Ah, ndry ndray ve nisahirana amin'izany akia? Ok zao, ok zao fa tsy maninona fe marina Tsy ok re izao maninona e. izany e! Inona fotsiny ary maha vadinao anah Eny ary e! Merci ndry. Ody, toa vetivety kely koa ndry izany. Efa nisy rano mafana tao anaty thermos tao. Tonga dia vita. Merci ndry. Merci. Merci chérie. Sady ohatran'ny efa kelikely koa lesy ny provision antsika ao a. Zany? Hum. Sao dia tokony hiantsena tsika? Maninona raha manomana fotoana dia miaraka mandeha miantsena any e? Sa ahoana? Hum. Le week-end iny no tena mety. Tena mety izany. Fa maninona nefa raha miaraka amin'i mama? Humm, hevitra mety koa izany. Sady tsy dia tena hoe maika be anie izany e. Tsy maninona anefa raha mifoha maraina dia vitaina maraina ny asan'lahy e. Ahiako misy fiantraikany amin'ny fahasalamanao mihitsy ny ianao miari-tory lava ity an. Ah, hahamita an'ity dossier routière aho dia tonga eny e. Vetivety fotsiny. Any chérie a? Vetivety fotsiny manao signature sisa. Haingana moa fa zany tsy mahita tory raha vao tsy eo ianao e. Oui chérie. Za irery no eto. Tohanan'i Madame James daholo ny fandriana. Kisakisany ndry. Hum, tonga soa eto amin'ny fandrianao ianao aloha. Monsieur Noro a! Tiako ange ity vadiko ity. Za koa tia an'lah. Oh, mipika jiro vetivety. Sady maika hifoha maraina ialahy rahampitso hamita an'ireo asa ireo. Bonne nuit chérie. Bonne nuit malala. Ary toa mbola tsy nataon-dry foana ny couvert dia mifena? Ka mbola ny vary no ataoko ao fa mbola mahazo vilia tsotra aho dia ko. Dia mbola tsy masaka koa izany ny varisoa? Ilay kitoza ange no efa nataoko e! Dia ilay varisoa soa efa kely sisa. Taraiky be ndraiky indry izany. Ary ny rano mafana anaovana ny kafe ihany koa toa manahoana? Ka ny rano mafana indray efa nataoko voalohany. Dia efa ao anaty thermos ao. Ajanony kely eo aloha. Zao an! Mila mailamailaka kely ndry manao raharaha. I Noro an, mety tsy ho afaka ny hanampy an-dry intsony. Oui madame. Ary ny gazety efa azony? Gazety? Delphine! Delphine! Ao ary fa andeha hividy an'ilay gazety aho izao e. Aa, ataovy aloha ny couvert. Efa hidina izay izy mivady hisakafo. Hay, ao ary ataoko vetivety. Ary moramora ihany ianao an! Sao dia mamaky zavatra eo vao mainka olana indray koa. Oui tompoko madame Abel. Inona ary ity koropatopaka ity e? Aloha aloha. Aiza izao ny viliako amin'izao sa za tsy hihinana? Tsy mahazo mihinana? Atombohy tsara mihitsy aloha Cindy. Aza atao manidintsidina. Tombina tsara ny saina fa tsy atao manidintsidina. Dia izao an, izao atoroko an-dry, tsy mety izao zavatra ataon-dry izao. Kaopy an, tonga eto, eto anoloana eto, amin'ny ankavanana. Hum. Dia ny sotro an, ato amin'ny ankavanana ato. Ny fourchette an, ato amin'ny ankavia ato. Sotro kely an, ohatran'izao ny paoziny. Ny lohany an, aty amin'ny ankavia ohatr'izao. Ataovy kely hoe jereko. Atombeny tsara aloha ny saina hoa. Mety ve izao sotrokely izao? Ka za io nge madama manaiky hividy gazety e. Ataovy aloha io. Zay. Ahoana, ahoana, avia aloha ty. Haingana eto ilay zavatra any dia avia aloha ty. Ahoana ny tena sotrokely? Todika mankaiza hoa ny sotrokely? Mankany amin'ny ankavanana angaha ny teneniko teo? Mankaty amin'ny ankavia ohatr'izao. Satria rehefa mandray ny olombelona dia manao ohatran'io. Fa tsy tonga dia ohatr'izao dia ity indray no andraisany azy ohatr'izao. Azonao? Dana ary. Atomboheno hoa ny saina. Ary aiza ihany ary ireto ry zareo? Angatsiaka koa io sakafo. Delphine a! Ahoana madama? Bonjour ma, bonjour Delphine. Bonjour, bonjour Rakindry. Ary aiza Ikoto? Ao izy ao ambony ao. Ka mangatsiaka ny sakafoko. Efa mifoha maraina be izy ao, vao maraina izy dia efa namita azy. Ka mangatsiaka ny sakafoko. Andao ary tsika hihinana ko. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Kaoka batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany aza no love Love baby I'm falling in love Androsa fa tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao nenahy You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero.